Ety am-piandohana dia ankasitrahanay ianareo izay manaraka ny fandaharana Météo sady atolotra am-pifaliana ety am-piandohana ny arahaba finaritra. Ny sarin'ny zanabolana indray izay voaray androany dia misy andian-drahona mitomandavana tany amin'ny faritra avaratry ny lakandrano Mozambika hatraty amin'ny faritry ny ranomasimbe Indianina izay nandrafitry ny toetr'andro tamin'iny faritra avaratry ny Nosy iny, fa ny ala izay matevina kosa sady matanjaka no ato atsimon'ny Nosintsika izay mitondra ny ala izay malimafy sady antonony moa izany amin'ny ankapobeny izay nandrafitry ny toetr'androntsika ao amin'ny androany. Fa ny mety ho toetr'andro kosa ao amin'ny rahampitso alatsinainy maraina ary aloha dia hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka, orana miatoato moa izany any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Antsinanana, mipakatra ao amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, fa aty amin'ny faritry ny afovoan-tany dia andrahona ny andro, hisy ny erika aty amin'ny faritra Mahalaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritry Vakinakaratra sy ny ilany atsinanan'ny faritra anatin'ny faritanin'i Fianarantsoa. Ny faritra sisa dia maina ny andro dia kanefa dia mafitsoka ny rivotra saiky manerana ny nosy. Ny tolakandro dia mbola hitohy ihany ilay rivotra mafitsoka io saiky manerana ny nosy, fa hisy kosa ny orana malefaka any amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo ary eo amin'ny faritra Antsinanana, fa hisy koa ny orana tandrifin-drahona Arakotroka any amin'ny faritra Nosy Be Sambirano iny ary ny Ambilobe sy Ambanja, ary aty amin'ny faritra anatin'ny faritr'i Melaky. Ny faritra sisa moa izany hoa dia ho maina ny andro fa saingy andrahona be kosa any amin'ny ilany atsinanan'ny Nosintsika iny. Ny maripana ao amin'ny rahampitso, raha oharina amin'ny androany aloha, ny maripana ao amin'ny faritr'i Vakinankaratra dia somary hisy fiakarany kely raha oharina amin'ny androany, ho 12 degré celsius izy ho amin'ny rahampitso, raha 10 degré celsius izy ny androany. Ny faritra sisa kosa dia tsy dia miova ny maripana ambany fa dia mitovy amin'ny androany ihany, 14 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa. Amin'ny faritra manodidina dia 19 hatrany amin'ny 23 degré celsius eo amin'ny ilany atsinanana ary 20 hatrany amin'ny 25 degré celsius kosa ho amin'ny ilany andrefana. Raha ny tolakandro ny maripana dia mbola amin'ny volon'andro ririntsika dia malomaloka ihany moa ny andro sady mandrivotra, noho izany dia tsy mahatratra afa-tsy 20 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa, fa Antsirabe ara no 21 degré celsius. Ho amin'ny faritra manodidina morontsiraka moa dia ny ilany andrefana no tena mafana, mbola 33 degré celsius ihany hitantsika any Mahajanga sy Maevatanàna, fa amin'ny ilany atsinanana dia efa manomboka miha mangatsiaka satria dia 27 degré celsius ao Toamasina ao. Ho an'ireo nosy ivelantsika indray kosa ary dia jerentsika eto fa dia ho avy avokoa ny orana tandrifin-drahona. Ho ara-kotroka mihitsy izany any i Comores sy Seychelles, fa ao La Réunion ihany no maina ny andro. Ho an'ny tanàna lehibe indray kosa dia ho avy koa ny orana, fa ao Johannesburg ihany no andrahona be ny andro, arahana kotroka mihitsy izany any amin'ny faritr'i Bangkok iny. Dia izay indray no nentina namarana ny fotoanantsika androany. Mametraka ny mandra-pihaona manaraka indray.